Mirava tomboky lasy tomboky vavy tonga soa indray ato anatin'ny fandarana journal de l'économie amin'izao ariva izao tahaka ny mazatra dia manambahiny ny fandarana Ramatoa Abraham Lantoniaina Félicité, chef de service des opérations PACE na ny bureau d'appui à la coopération extérieure fa mialohan'ny irosona amin'izay resadresaka miaraka amin'ny vahiny izay dia anaraka fanadihadiana iray isika. Fepetra maro no napetraky ny vondrona Europeana mahakasika ny kalitaon'ny vokatra azo avy amin'ny zavamaniry ahondrana any amin'izy ireo. Novaina ny fepetra farany ambany amin'ny tahan'ny pesticide na ireo fanafody ampiasaina amin'ny fambolena. Araka izany, misy ireo karazana fanafody tsy azo ampiasaina intsony raha mampiditra vokatra any amin'ny vondrona Europeana isika eto Madagasikara. Ary misy ihany koa ireo singam-panafody izay nahena no ambany ny ta hita amin'ny vokatra ahondrana any amin'izy ireo. Maromaro ilay tsy azo ampiasaina fa vitsivitsy miambana tany saiko isan'izany ohatra ny chlorpyrifos na éthyle na méthyle, ao anatin'izany ihany koa ny carbaryl, misy phénytrothion sy ny sisa sy ny sisa. Ireo voatanisaka ireo dia mbola ampiasaintsika eto Madagasikara hatramin'izao. Ampiasaintsika amin'ny vokatra atao sakafo na any amin'ny resaka légumes zany na amin'ireo grain sec toy ny tsaramaso, ny lojy indrindra. Antony maro no nahatonga azy ireo ametraka ireo fepetra vaovao ireo raha ny fanazavana hatrany, ohatra amin'izany ny fiarovana ireo mpihinana. Fepetra izay nisy fiantraikany teo amin'ny fanondranana ito Madagasikara. Ny exportation antsika mandeha, tena mbola mandeha aloha izy hatramin'izao fa misy ihany kosa ireo sasatsasany izay tratran'izay fepetra izay dia averin'ny zareo ilay izy rehefa tonga ny aminy. Ny blackes zany izao no tena matetika tratran'izay fa nisy ihany koa ny letchis faraparany teo ary ny vanille. Fepetra ndraisiny zareo io dia ho an'ny firenena rehetra izay manondrana any amin'ny faritry ny Union Européenne fa tsy Madagasikara rery akory no tratran'izy io. Fa itsika malagasy kosa dia mila miomana manaraka n'izay fepetra takian zareo izay mba ahafahan'ny fanondranantsika mitohy makany amin'ny zareo. Karazam-bokatra efatra no efa naveriny vondrona Europeana eto Madagasikara nanomboka ny volana Janoary 2024 lasa teo. Vokatra izay fepetra tsy narahana izay, tsy maintsy miomana araka izany isika ahafana mamaly ireo fepetra takiana ireo ary koa tsy ampiverina intsony ny vokatra ahondrana. Hodirana manokana ary atao lara-pamehana amin'izany ireo mpamokatra. Dia misy ireo fanapaharehana ilay antsoina hoe bonne pratique agricole. Eo ihany koa ny fanapaharehana ilay antsoina hoe gestion intégrée na hoe ady mirindra ozintsika. Dia ireo ny tena atao ho an'ny mpamokatra fa misy ireo fepetra fanampiny izay raisin'ny Madagasikara dia tahaka ny fanaovana fitiliana any amin'ny laboratoire ireo vokatra rehetra ho ahondrana mialohan'ny fanondranana azy sy fanomezana ilay certificat sanitaire et phytosanitaire. Ho tratra ireo fepetra takiana ireo raha mitohy ny fiaraha-miasa araky ny fanazavana. Isany nanampibetsaka amin'izany ny tetikasa rindra izay vatsiny ny programme indicatif national ny 11e fête vola hatrany amin'ny 700 tapitrisa euro. Ny rindra izay misehatra amin'ny fanatsarana ny fambolena, ny famokarana ary ny fampaharetana ny sehampiarina amin'ny alalan'ny fanatsarana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono ahatonga ny Madagasikara aleo tena ara-tsakafo ary amaly ihany koa ireo fenitra takin'ny tsena Europeana. Tafiditra anatin'ny fanomezam-baovao ho an'ireo mpanondrana sy mpamokatra volo fanondrana manoloana ny fitsipika vaovao ikolona ny ara-pahasalamana napetraky ny vondrona Europeana. Misy ny atrikasa izay atao mandritra ny 2 andro. Araka ny narana atao anatin'izay fanadihadiana izay dia vokatra malagasy no naveriny ny vondrona Europeana no ity farany izay tsy nekeny ny tsena Europeana intsony araka ny efa voalazako teo aloha teo dia manambahintsika ho amin'ity androany ity. Ramatoa Abraham Lantoniaina Félicité izay chef de service des opérations PACE na ny bureau d'appui à la coopération extérieure miarabanao dia mikasika n'izay resaka vokatra naveriny ny vondrona Europeana izay, inona mety hoe inavy ireo vokatra ireo dia inona ny antony namerena ny vondrona Europeana ny hoe tsy fahafahan'izy ireo miditra intsony ao anatin'ny tsena Europeana izay.
Misaotra betsaka Madame Michela nanasanay hivahiny eto amin'ny fandaharana Journal de l'économie izao ary miarahaba antsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana eto amin'ny Cool TV izao. Momba ny fanontanianao hoe fa inona ny antony mety namerenana ny vokatra malagasy naondrana eo amin'ny tsenan'ny vondrona Europeanina dia tsara ny manamarika fa tsy ny entana malagasy rehetra no niverina aty Madagasikara zany fa sasatsasany amin'ireo entana naondrana ihany. Raha omeko ohatra atsika dia ohatra hoe ny Black-S, ohatra ny sasany amin'ny Letchi izay lazaina fa misy soufre ao aorianan'ny fitsirihana natao zany ary misy koa ireo lavany sasatsasany izay nahitana microbe zany. De mety ho antony maromaro no nampiverina ny ireny vokatra malagasy naondrana ireny. Tahaka ny fireneny rehetra moa zany ny vondrona Europeanina dia manao fitsirihana sy mametraka lalàna maromaro ifehezana ny entana izay mivezivezy eo amin'ny tsenam-barotra Europeanina. Izany dia entiny hiarovana ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny tany misy azy no sady koa hiarovana ny tontolo iainana mba tsy hiparitahany aretina zany amin'ny fampiasana ireo produits chimiques sasatsasany izay atao lazaintsika amin'ny anarana hoe produits phytosanitaires na koa hoe pesticide ny fahalalany be sy ny maro azy. Izany hoe ny antony nampiverina an'ireo vokatra naondrana ireo dia ny tsy fanarahana ny fenitra ara-pahasalamana na koa ara-tontolo iainana izay napetraky ny vondrona Europeanina. Eo amin'izay hoe fanarahana ny fenitra izay eto amintsika angamba tsy misy an'izay hoe fanarahana ny mety hoe fetrany na hoe dose-n'le pesticide atao amin'le vokatra izay vao hoe mandeha le izy. Momba an'izay fanontaniana izay dia ny ministère ny agriculture, élevage et de la pêche misy an'izay direction de la protection des végétaux zay no manao an'izay andraikitra sy asa rehetra momba ny fitsirihana sy fanarahana maso ny kalitao ny vokatra izay aondrana eto Madagasikara. Fa misy ihany koa moa zany ireo laboratoire izay ampiasaintsika mety ho vitan'ny Institut Pasteur zany misy koa ny centre ny CTHT ao Tamatavy izay manome certificat zany ho an'ireo vokatra aondran'ireo dia ny azonay lazaina zany dia misy izay fitsirihana izay fa angamba kosa hoe tsy ampy fotsiny angambany satria tsy ny mpanondrana rehetra koa no mahalala ny fisian'ireo fenitra misy ireo ary indrindrandrindra tsy ampy ny fanentanana amin'ny fampiasana n'ireo pesticide ireo. Zay zany dia mety ho antony mahatonga n'ireo entanareo miverina satria tsara ny alalantsika vahoaka malagasy an'izany fa ny fampiasana ny pesticide izay nataon'ny vondrona Europeana ao anatina listra mena moa izy zany misy lista rouge navoakan'ny zareo fa misy produit pesticide sasatsasany izay mety hisy fiantraikany ratsy ara-pahasalamana, mety avoany aretina cancer, misy hoe tsy fahafahana mahazo zazakely na hoe hiteraka, misy ny hoe olana mety eo amin'ny resaka ara-tsaina zany amin'ny resaka système nerveux dia misy koa ny voka-dratsiny eo amin'ny toetry ny tany resaka sol zany ka rehefa ampiasaina tsy amin'ny dose ara-dalàna araky ny tokony izy ilay pesticide dia mety manimba ny système environnemental zany izay zavatra. Na tiana na tsy tiana dia manana anjara lehibe eo amin'ny resaka toe-karena Madagasikara ny resaka fanondranana indrindrandrindra ny vokatra avy eto amintsika. Mety hoe inona ny fiantraikany izay hoe famerenana ny entana zany hoe tsena Europeana zany tsena midadasika sy ny hoe manana tombony ny firenena izay afaka manondrana ny amin'izay hoe tsena Europeana izay ho antsika. Inona ny mety hoe fiantraikany izay zavatra misy amin'izao fotoana izao izay? Misaotra amin'izay fanontaniana izay fa tena mety misy maro samihafa ny fiantraikany famerenan'ireo entana naondrana ireo raha ho an'ny vita malagasy manokana.
ny voalohany tsy azontsika lavina dia hoe politika ny fanjakana malagasy ny anovany kalitao ny produit vita malagasy. Izany hoe rehefa miveriny ireo entan'ireo ny fiantraikan'izay dia mety manimba n'ilay image izay omentsika tiatsika omena ny produit malagasy label vita malagasy izay lazaintsika fa vita natoraly ary misy koa moa ny produit bio izay malaza amin'izao fotoana ary mampalaza ny Madagasikara. Izay aloha zany voalohany indrindra dia tsy azontsika lavina fa misy fiantraikany be dia be eo amin'ny lafiny imagentsika zay ny laza ny vita malagasy eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena. Izay ny voalohany. Ny faharoa dia misy fiantraikany koa io ho an'ny sehatra mpanondrana entana zany satria very tsena ry zareo. Rehefa very ny tsena dia mety ho very asa ilay société zany io dia manana olana koa izy amin'ny fametrahana an'ilay fanontaniana hoe rehefa miverina ilay entana naondrana moa dia ho ampiasaina ho atao inona izy eto Madagasikara. Ho afaka mbola ho ampiasaina eto io satria fantatra zao fa mety misy fiantraikany ara-pahasalamana na ara-tontolo iainana ilay vokatra dia mbola amin'ny resaka etika zany afaka mbola ampiasa an'izay ve zany ireo mpanondrana ireo eto amin'ny tsena malagasy mba hitsinjovana ny fahasalaman'ny mpanjifa io zany. Dia ny farany moa zany ny famerenana ny vola lany satria nanao investissement ireo mpanondrana ireo mbola olana goavana ho azy zay amin'ny fiantraikany fiverenany vokatra. Zay izy raha ho an'ny mpanondrana. Ho an'ny mpanafatra entana kosa satria tsika miara-mahalala fa misy ireo mpanafatra ny entana pesticide dia vovery-tsena kory zareo raha ohatra ka andray andraikitra ny fanjakana amin'ny famerana ny tsy fampiasana n'ireo pesticide ireo eto amin'ny fambolena eto Madagasikara zany. Dia zay zany misy fiantraikany lehibe ho azy satria asa efa nataony mandritry ny taona maro io 10 taona 20 taona dia ho terentsika ve zany izy hanova asa mandraharaha zany amin'ny fitadiavana isan'andro nefa mety koa ny sasany amin'izy ireo mety tsy manana fahaiza manao amin'ny sehatra hafa fa io resaka pesticide io ny tena ananany fahaiza manokana ka mety olana ho antsika eto Madagasikara zay zavatra zay satria tsy azo atao hoe androany ny fanapahan-kevitra fa tsy maintsy mila fifampiresahana sy fifampidiniana eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina zay misehatra amin'io resaka pesticide io hijerena hoe inona ny tsena very ho azy ary inona ny mety afaka hanampiny fanjakana azy amin'ny fiovana asa na amin'ny toe-karena na amin'ny fambolena amin'izay zavatra zay zany. Eo amin'ny resaka teti-bola mety hoe eo amin'ny ohatriny eo zao ohatra mikasika an'ireto hoe vokatra plaqueuse na letchi na lavanila zay mety ohatriny vola very noho ny famerenana an'ireo entan'ireo. Tsara moa ny manamarika fa ny firesahantsika eto moa zany androany dia tafiditra ao anatin'ny tetikasa rindra renforcement institutionnel vers le développement de la résilience agricole izay tetikasa vatsiny vondrona européenne vola izy io entina hanampina an'ireo mpanondrana entana sy ireo mpamokatra entana zany eo amin'ny resaka fambolena eto Madagasikara. Dia io tetikasa io manana andraikitra goavana izy amin'ny fanampinany Madagasikara zany amin'ny ialantsika hitadiavana vahaolana amin'ny fampiasana an'ireo pesticide ireo. Momba an'izay fanontanianao izay dia satria mbola mitohy an'ilay fanontanianao teo aloha hoe inona ny fiantraikany ny voalazantsika moa zany dia ho an'ny mpanondrana entana ho an'ny mpanafatra entana fa ho an'ny toe-karena malagasy dia ngeza be koa zany ny fahaverezana devise zany izay tokony hiditra ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana eo amin'ny vinavinaina ho 300 millions d'euros eo moa zany ny vola miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana isa-taona raha ireo produits végétaux zay ahondrantsika. Ka zany hoe raha ohatra ka misy entana miverina dia misy perte ngeza be ho an'ny
ho an'ny budget ny fanjakana zay zavatra zay. Efa natsidika tao ihany moa eo ao anatin'ny tetika sarindra no isan'ny vahaolana entina amin'izay hoe fampiasana ny pesticide tsy ampy izay ny tasiny hoe mety hoe mihoatra ny ta zay ankoatr'izay mety hoe inona ny vahaolana tokony ho apetraky ny fanjakana entina mifehan'izay hoe sehatry ny vokatra fanondrana mba tsy hiverenana izay hoe miala ao anatin'ny tsena ankoatra ny hoe tsena eoropeana fa ireo tsena iraisan'ny pirenena izay isan'ny mampiditra vola betsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana izay. Misaotra amin'izay fanontaniana izay. Iarahantsika malala moa fa ny tetika sarindra izay vatsian'ny vondrona eoropeana vola moa zany dia nanao atrikasa 2 andro dia izay nentina nampahafantarana an'ireo rehetra izay misehatra ao anatin'izany fanondranana entana sy fanafarana entana zany hoe inavy ireo didy sy lalàna mifehinifenitra fanondranana entana eo anivon'ny tsena eoropeana dia misy ny tolo-kevitra izay nivoaka tao anatin'izany atrikasa izany raha momba n'izay hoe fitadiavam-bahaolana entina hiatrehana n'ilay hoe fampienana na fisintomana eo amin'ny tsena fampiasana n'ireo pesticide sasatsasany. Ny fepetra tokony ho raisina dia tsy vitan'ny olona rery fa ny olona rehetrarehetra izay misahana sy misehatra ao anatin'izany fanafarana entana sy fanondranana entana sy famokarana vokatra zany dia iarahana mandray an-tanana miaraka amin'ny fanjakana. Dia resy lahatra ny rehetra tao anatin'ny atrikasa dia nanolotra tolo-kevitra izareo izay nandray anjara tao anatin'izany atrikasany programa rindra izany. Ny voalohany indrindra aloha zany tsara ny manamarika journal de l'économie raha teo no ataontsika fa lalàna ny tolotra sy tinady aloha zany dia iny tanterahana foana rehefa manondrana entana. Ny mpividy zany mametraka fenitra dia nao mpanondrana tokony manaraka miezaka manaraka ny fenitra io mba ho vidin'ny mpividy zany ny entana raha te hiditra eo amin'ny tsena eoropeana isika. Ny composante 3 ny rindra raha fitadidiko azy dia nametraka expert anankiray olona manana fahaiza-manao zany izy eo amin'ny resaka santé phytosanitaire sy resaka santé vétérinaire ihany koa izay manome traikefany amin'ny resaka io pesticide io. Zay aloha zany voalohany. Dia ny faharoa misy ny fametrahana laboratoire izay efa vinavinaina iarahana amin'ny tetika sarindra io ihany no vatsian'ny vondrona eoropeana vola fa saingy kosa ny fametrahana an'izany dia mila étude matotra hoe raha apetraka io laboratoire io iodina tsara io manana ny moyen rehetrarehetra momba an'izany tsika ny technicien nandeha hanodina azy ny direction de protection des végétaux ao amin'ny ministère ny MAEP moa zany sy ny direction de santé vétérinaire zareo direction ruraux zany ny tena tohanany programme rindra amin'izay resaka laboratoire izay dia efa mivonona amin'izany ny vondrona eoropeana fa miandry ny valin'izay étude atao izay fotsiny izy mba tsy hoe rehefa tapitra ny programme rindra dia hijanona eo ilay labo fa tokony afaka hanana fahaiza-manao tsika teknisiana malagasy ampiodina n'io laboratoire io ahafahana manondrana entana mba tsy hiverenany ireny entana ireny intsony ary indrindrandrindra koa ahafahana manampy ny fanjakana ametraka ireo didy amandalana mety ilaina amin'ny fifehezana ny fampiasana ireo pesticide ireo zany. Mila fandinihana zay zavatra zay fa miankina amin'ny décision fanapahan-kevitry ny fanjakana mazoto izy ary anatanteraka ary efa eo ampandinihana ny vahaolana momba an'izany ny ministère zay voakasika. Dia inoko fa mazava tanteraka ny mikasika an'izay hoe fenitra tokony ho arahany ireo mpisehatra rehetra amin'izay fanondranana na ihany koa famokarana n'ireo voly izay fanondrana i Madagasikara ary amidy eo amin'izay tsena iraisan'ny pirenena izay. Ankasitrahana feno ianao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana journal de l'économie ary ankasitrahana ihany koa ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary manome fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Felomato.